Androany zany a dia amaly ny fanatan'ny besiny maro. Be dia be ny teny tamiko hoe ahoana rakoto no tokony atao, ny lalana tokony arahana raha ohatra te hiasa ny Suisse. Be dia be ny any Madagasikara no nanontany an'izay dia tsy namaly foana fa androany zany amaly an'ilay izy. Io zany le fiasana aty Suisse zany dia arakaraka anao ihany izy io. Satria misy ny olona zany manana fari-pahaizana sy traikefa, misy ny olona ino moa zany tsy manana ny traikefa sy ny anona fa afaka manao ny asa isan-karazany. Dia hoe ahoana le lalana ahafahana a Madagasikara ny asa aty Suisse. Io zany miankina amin'ny zavatra be dia be, miankina amin'ny zavatra be dia be io. Hitako eto zao ny aty zany nino moa zany ny karama tena ambony be zany ataontsika hoe raha ohatra mpamafa lalana na tsy haiko mpanadio na ohatra zany mandray any amin'ny tsy haiko 40 millions sa 50 millions FMG. Dia ambony be ny karama aty, indrindra fa ho an'olona manana ino moa zany fari-pahaizana. Be dia be zao ny hitako ny frantsay mitady asa aty. Ny frantsay misy amilay be zay rehefa any aminazy fa tonga aty izy manambitamby ny vodiny Suisse, ny italiana, ny alemana, be dia be no miasa aty. Dia mandeha mifantanino ahoana zany démarche satria misy ohatra zany misy ohatran'ny hoe ery chefrija zany manazava ahoana ny lalana tokony atao raha hiasa any Allemagne amin'ny ino moa zany anao fille au pair sa garçon au pair, dia aveo miasa amin'ny ino moa zany no lantsitra zany. Ka tiako tenenina dia zao hoe avy amin'ny Madagasikara zany ianao tsy manana nationalité zany ianao fa hiasa aty Suisse. Dia misy ihany eto zany hitako aiza misy te zany hitako atao amin'ny ordinateur ato, misy ambasady ino moa zany Suisse any Madagasikara. Fa io zany arakaraky le olona koa zany tena marina hoe mazoto ve le olona, vonona ny tena asa ve le olona. Nandray mantsy ny olona zany mieritreritra fa hoe tsotra kely ny asa zao sy zao. Dia aveo koa le diplôme zany mieritreritra hoe za zany ohatra manana licence Madagasikara na maîtrise ao amin'ny tsy haiko UPRIM sa isa. Fa rehefa dinihana le hoe ahoana le fomba fiasana aty Suisse zany le lalana andehanana zany tiako tenenina hoe lalana andehanana hoe ina le démarche. Dia be dia be ny taratasy zany mety ho ilainao zany, be dia be le taratasy. Iza moa le amina le mangahoarana misy taratasy maromaro misy taratasy maromaro zany ilaina amin'izy. Fa io zany arakaraky le olona zany le taratasy maromaro le ilaina. Fa ny ino moa zany le ino moa zany aty zany ny taux de chômage tena ambany be mihitsy, mitady olona be dia be ny aty Suisse, taux de chômage ambany. Dia indrindra fa le asa le tsisy qualification zany tena ilainy zareo be, le asa tsisy qualification satria ny Suisse tsy tia mandray ravin-tena fa matetika ny ino moa zany vahiny foana no manao nuance io, vahiny isan-karazany. Dia ianao zany ataontsika hoe mipetraka tsy haiko hoe Tanamakoho ianao na mipetraka anao hoe tsy haiko Ambovin-Dranomanesy na hoe any Ambovimbe, dia ina moa zany hoe te hiasa Suisse zany ianao, dia misy dingana maromaro no azonao arahana. Aiza moa le alina asa, misy dingana maromaro.
fa ianao koa afaka ohatrany hoe manao demande ianao sur papier libre ohatrany de tsy takoa le anankiray teo le taratasy anankiray teo manao demande sur papier libre manamboatra dossier fa le dossier raha ohatra maromaro zany nareo zany ohatra fianakaviana de ohatra zany bonjour ça va toi fa ny tena marina tsisy fika ahafahana miasa tia Suisse zany raha ny gasy